Tsika any farany mba ahafahana dia mandroso kely dia ato mbola sasitsika olona ihany koa. Dia atopikatsika izao fitaom-pivavahana eto amin'ny fasana izao hitsofantsika ny tsovarin-drano ny fasana izay ametrahana ny vatana mangatsiaka ny havantsika. Jesosy Kristy no nisakatra ny fasana melohantsika dia tsy natao fahalevonana ny fasana fa natao handalovana, izany hoe miandrandra ny fitsanganako velona izany. Dia ny vavaka mahefa ataontsika eto dia rabantsika ihany koa ho an'ny fiainantsika, ho an'ny fiainan'ny tompoko lahy
izay hanomboka ny varavarana vato miala tamin'ny varavaran-kazo fa hanomboka varavarana vato dia mba eo amin'izy tompo ny fiainany manontolo. Izaho no fananganako velona, izaho no fananganako velona, izay mino aina maty asam-bola ho velona, izay mino am-bola ho velona, izay mino aina maty asam-bola ho velona, izay mino am-bola ho velona. Po misasaka reny fiainako, dia ho faty sahady ho iaho, ka ny androko sisa rehetra, dia ho very sy avoky avokoa. Izaho no fananganako velona, izaho no fananganako velona, izay mino aina maty asam-bola ho velona, izay mino aim-bola ho velona, izay mino aina maty asam-bola ho velona, izay mino aim-bola ho velona. Menarandray sy ny zanaka sy ny fanahy masina. Amen. Omba tsika menakavy aniny tompo. Atao zao ny hivavaka fitsofanindran'ny fasana. Aoko sika hivavaka. Ry Jesoa tompo, ny nilevenanao atelona no nanamasinana ny fasana ilevenana izay minanao. Koa raha mandevina izahay dia vao maika koa manantena ny havanay hitsangako velona. Vonoky hiaona ary vonoky hiaino ny vavakay ianao, koa ataovy tafandry mandry sy miala sasatra amin'ity fasana ity ny mpanomponao Ralitera Etienne. Mandra-panangananao azy hiditra any amin'ny fahazavana, fa ianao ny fananganana sy fiainana. Koa rehefa tarafin'ny fahazavana endrikao izy dia hita ny fahazavana mandrakizay any an-danitra, fa ianao velona sy manjaka amin'ny taona mandrakizay. Amen. Ataontsika ny andininy voalohany. Tany an-danitra no fonenako any aho, any alomoky any aletio, fety fona teo itako, lay tanana soa tiako. Andiana fangiana rifamonjiko, asaky fona rifanahiko, asaky fona rifanahiko, any an-danitany no fonenako, aniao no mody, ania letio, fety fona teo itako, lay tanana soa tiako. Efa natsen'Andriamanitra mahita ny zavatra rehetra hodiany aminy itiavantsika. Koa apetraka antsika eo am-pelatanany ny nofony, hody amin'ny tany mba hiverina amin'izay ny androany. Nefa hitsangako velona noho Kristy tafatsangako velona, ilay voaloha teraka amin'ny maty rehetra, ilay anovany vatantsika mora simba hitovy endrika amin'ny vatany mamirapiratra. Koa akinan'ny tompo ny havantsika mba ho raisiny any amin'ny fiadanana ny fanahiny, ary ny vatany kosa hatsangana velona amin'ny andro farany. Eno ry tompo, eno ifafakay, eno re izahay. Ianao ry tompo lay nitomany an'i Lazara teo am-basana,
mba foy koa ny ranomasinay. Eno ry tompo ao, eno ny vavaka, eno ry saa. Ianao ry tompo lay nanangana ny mato velona, mba atao velona mandrakizay eo anilanao ity avanay. Eno ry tompo ao, eno ny vavaka, eno ry saa. Ianao ry tompo lay nampanantena ny lanitra ny laijolay ny valo, mba raisany an-danitra re ity avanay. Eno ry tompo ao, eno ny vavaka, eno ry saa. Ianao ry tompo lay nanasany ty avanay tamin'ny batemy, nanositra azy ny menaka masina mba alaharo amin'ireo olo-masina sy ny olo-ponidy izy. Ianao koa namana azy tamin'ny vatanao sy ny ranao masina mba ekeo ho eo amin'ny fanasana any amin'ny fanjakanao izy. Eno ry tompo ao, eno ny vavaka, eno ry saa. Ary zahay ry tompo dia malahelo ka mitomany an'ity avanay mba halao alahelo amin'ny finoana sy ny fanantenana ny fiainana mandrakizay. Eno ry tompo ao, eno ny vavaka, eno ry saa. Tapatratsika eo amin'ny vavaka ilay nampianaran'ny tombantsika isana rehetrarehetra izany, miaraka amin'izay aiaipontsika sy izay mety mbola vavaka dia tsika ambomana ny havantsika. Rainay any an-danitra, ho masinina ny anaranao, ho tonga ny fanjakanao, ho tanteraka ny sitraponao, mety atao tahaka ny an-danitra. Eo anay ihany io ny ananay isan'andro, avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay, azavelana ho azy ny fotoaman-dratsy zahay, fa manafa aminay amin'ny ratsy. Hiata aminao zahay ry tompo, mba ho famindrapo fa tsy fanamelohana no asetrinao hiasa amin'ity mpanomponao no domandry. Satria niezaka nanaraka ny sitraponao izy, ny finoana marina no nampiray azy tamin'ny vahoaka mino azy tetỳ tany. Ka engane ny famindraponao no hampiray azy koa amin'ny anjely any an-danitra. Amin'ny alalan'i Kristy tomponay no angatana izany. Amen. Mba tsika mianakavy an'iny tompo. Ho tanteraka tokoa izy. Dia hitsoranantsika ny Andriamanitra maheva zavatra rehetra, ny Ray, ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Tsara tompoko Tady. Tady io misy message dans un appel nom, les 14 et le 4, nous allons tous nous représenter. Message de la part de Valérie. Tu es parti de là où tu étais et tu resteras jamais dans nos cœurs. Merci pour les bons souvenirs, pour tout ce que tu as fait pour nous. Ombana, Nidiso, et l'homme d'Adi. De la part de Dominique. J'espère que tu continueras à être fier de moi là où tu es. Je ne m'égarerai plus. Je serai fier de mon rang comme tu me l'avais demandé. Je n'ai pas eu l'occasion de te remercier, mais pour tes encouragements
et la fierté que tu témoignes pour ma pratique de la musique. Tu me manqueras, repose en paix, Veloum Dadi. De la part d'Elodie. Merci Dadi pour tout ce que tu as fait, l'amour que tu as porté envers nous, les valeurs de la famille, de la vie que tu nous as enseignées. On retiendra que les bons moments passés ensemble. Tu étais et tu resteras le pilier de notre famille. J'espère que là-haut, dans le ciel, tu nous surveilles. Repose en paix, on t'aime. Et un message de ma part. Dadi, je sais que de là où tu es sur nous. Je suis fier des valeurs importantes que tu nous as apprises et des moments de bonheur et de joie qu'on a partagés ensemble durant toutes ces années. Tu vas nous manquer, mais tu resteras jamais dans nos cœurs. Repose en paix, Dadi. De la part de Nathalie. On dit que lorsqu'une étoile s'éteint, sa lumière parvient toujours à nos yeux. Ainsi, elle continue à briller encore des années et des années. C'est comme une étoile, Dadi, que tu continueras à briller dans nos cœurs. Et je sais que c'est comme notre étoile que tu veilleras sur nous jusqu'au bout. Avec beaucoup d'amour, ta petite fille qui t'aime fort. De la part d'Isabelle. Dadi, grâce à mamie et toi, j'ai pu connaître la musique. Sans toi, je ne serais pas là où j'en suis. J'espère que là où tu es maintenant, tu continueras à être fier de nous. Sache que je n'oublierai jamais d'où je viens. Repose en paix, tu me manqueras beaucoup. Merci pour tout, Veloum Dadi. De la part de Sébastien. Dadi, tu resteras toujours dans nos cœurs, un grand homme de l'extérieur comme à l'intérieur. Nous ne serons pas là aujourd'hui sans toi. Repose en paix là-haut. Que les valeurs et les mots de sagesse que tu nous as donnés restent gravés dans nos cœurs. Et que nous puissions aussi les transmettre à nos enfants. Ce n'est qu'un au revoir, Veloum Dadi. Et de ma part, Dadi, quand on nous a demandé de faire un petit discours pour aujourd'hui, je pensais parler d'une anecdote rigolote pour rappeler le côté humain de ta personnalité, car avec ta carrière, les gens ont tendance à oublier que derrière ces titres se cache un homme, tout ce qu'il y a de plus simple, qui adore le fromage et le chocolat. Mais en lisant les messages de tous les cousins, quelque chose m'a frappé, quelque chose de subtil, car on ne s'en rendait pas forcément compte, mais qui ne fait que souligner davantage quel grand homme tu étais. Je parle du fait qu'avec chacun de nous, tu as été différent. Je ne parle pas d'une différence de traitement, loin de là, mais plutôt du fait que tu as su voir ce dont chacun de nous avait besoin quelque part. Et tu es allé dans cette direction pour nous aider et nous montrer le chemin. Et je trouve cela purement formidable. Donc je te remercie d'avoir su rester humain et surtout pour toute l'aide et toute la lumière que tu nous as apportée et que tu as apporté à tant de gens. Repose-toi bien, tu le mérites. Message de la part de Lucas. Dadi, merci pour ton amour et ces moments que nous avons pu partager ensemble. Un jour, j'ai lu que les hommes se lèvent et tombent comme le blé d'hiver, mais leur nom demeure à jamais. Nous ne t'oublierons pas et porterons fièrement ton nom. Veloum Dadi. Lucas, de la part de Lucas. De la part de Christina. Dadi, petite, lorsque mon monde changeait et tournait plus vite que ma tête, ou que mon cœur ne le voulait pas, tu as toujours été présent. Du haut de mes 6 ans, c'était pour moi précieux et rassurant. Les dimanches à Mamas, en compagnie de toi et mamie, sont des souvenirs sucrés. Combien même s'il était interdit de toucher à tes chocolats, ton journal ou à ta télé, et que les siestes étaient forcées. Dadi, sache que les mélodies de tes chants, lors des fêtes de famille, dans ma tête résonneront encore longtemps. Repose en paix. Christina. De la part de Mathias. Saravatou Kodadi. Je suis le dernier à qui tu as fait le Tsunjang. Alors laisse-moi aussi te dire un dernier message. Je ne saurais pas où commencer, Dadi. Mais merci pour tout. Tous tes conseils, tout ton amour et toutes tes valeurs que tu nous as transmises, tu seras toujours un très grand homme pour moi. Manja Ampian Danana. Mathias. Et de ma part, Dadi, je me souviens de ton rire, de l'atmosphère enjouée des repas du dimanche. Et que ce soit lors des petits déjeuners, dans la cuisine,
Comme lors des grands banquets, tu avais toujours ton regard espiègle. Je me souviens des histoires, la nôtre, que tu me racontais avec passion, et de toutes celles que nous avons vécues ensemble. Je me souviens de ton histoire, toi, l'homme de toutes les républiques, l'homme qui aimait sa patrie, et lui répondait toujours présent. Je me souviens de toute la fierté que tu ressentais de pouvoir servir Madagascar. Ta passion était communicative. Je me souviens de l'amour et du respect que les gens te témoignaient quand ils te rencontraient. Et surtout, je me souviens de l'amour immense que tes fils, mamies et tes petits-enfants te portent. Et cet amour se reflète aujourd'hui. Nous t'aimons. De toi, j'aurais appris à aimer et servir Madagascar avec intégrité et honneur, au-delà des mots, par mes actes. Grâce à toi, je me souviens d'où je viens. Je sais où je vais, j'irai en te gardant dans mon cœur. Et quand je regarderai les étoiles, je saurai que parmi elles, veillant sur nous, je verrai ton sourire et j'entendrai ton sourire briller. Message Chateau Kitati. Un message de la part de Bakoul et Lalaïn. À notre cher Dadi, nous sommes heureux que tu aies pu voir tes arrière-petits-enfants. Nous leur raconterons ton histoire et ton engagement pour notre pays. De la part de Lalaïn, Bakoul et leurs enfants, Nina et Timéo. Encore une fois, Tsarvato Kodadi. C'est avec le cœur rempli d'émotion que je t'adresse une dernière fois ces quelques mots. Pour nous, Madagascar, c'est la marque, le signe. Cela marque en fait le signe, le respect et de salutation envers les Rémindjés. Et pour nous, tes petits-enfants, cela est devenu une marque d'amour. En effet, c'est par ces quelques mots que tout commence. S'ensuivent de longues conversations, des réflexions sur l'histoire de Madagascar, de la famille, ou encore tout simplement des histoires, des blagues. Tu vas fortement nous manquer. Madagascar perd un de ses Rémindjés, son grand chancelier, un fervent défenseur de Madagascar, un homme qui aura posé la première pierre au palais de Yavlo, un des hommes des 4 républiques, un fervent catholique, un homme de consensus et respecté de tous. Au-delà de tout cela, nous, tes petits-enfants, les 14, perdons notre Dadi, un grand-père aimant et bienveillant, un pilier dans chacune de nos vies. De ton héritage, tu auras su nous transmettre les valeurs de la famille, cet amour pour Madagascar, le sens de l'humilité et la fierté d'où nous venons. Un proverbe malgache dit « La douleur est un trésor précieux, on ne le découvre qu'à ceux qu'on aime ». Et il n'y a qu'à voir le monde qui t'a entouré depuis lundi dernier pour comprendre ô combien tu es une personne aimée et regrettée. Que nous puissions être les dignes héritiers du chemin que tu auras tracé. Tu resteras à jamais gravé dans nos cœurs. Nous savons que de là où tu es, tu veilles sur nous. Comme le disait Victor Hugo, tu n'es plus là où tu étais, mais tu es partout où je suis. Felum, Manjapion Dadi, je t'aime. Niandrina Étienne Raltir, grand chancelier de l'Ordre national de Madagascar, grand croix de première classe. Filohan'ny fiombonam-bean'ny taranak'Andriana amiray eto Madagasikara, Tamima voalohany. Tamima, taranak'Andriana amiray. Kanefa ny Tamim dia teny Hebreo
izay milaza hoe intègre droit, marina mahitsy. Tapany voalohany, taranaka Abrahama, Isaka, Jakoba, ary zay no nahatonga ny tombokilahy nitondra ilay peratra teny amin'ny tanany izay misy ny étoile de David. Zay anamariny tamin'ny fiainany taranaka Abrahama sy Isaka ary Jakoba izy. Fa rehefa mandeha ny tantara dia efa tonga teto Madagasikara ry Jiosy sy avy any Babilôna dia taranaky Arona ny eto Mboamalaza. Arona taranaka Levy, taranaka Pisorona, ary ny vadiny Eliseba dia taranaka Jodita. Pisorona mpanjaka izany andeha tompoko indrindra. Raha zany anarana zay hoentin'izany dia mbola tena teny Hebreo ny Andry na Edry, Mahery, Tap na Topo, zanaka, Koenina na Koinina, dia Pisorona dia ny farana hoe Dris, Dra na hoe hatramin'ny taranaka faramandimby. Teraka Andrianjaka tao Antananarivo, taranaka Andrinampoinimerina sy ny Andriambavy Rabodo avy eto Mboamalaza. Ray aman-dreny olo-mangam-pirenena sy olon'ny fihavanana tanteraka ary dia tanteraka taminy ny teny fikazan'Andriamanitra tao amin'ny boky Isaia 1:27 manao hoe ny taranany ho fantatra any amin'ny jentilisa ary ny terany any amin'ny firenena. Izay rehetra mahita azy dia fantatra azy ho taranaka no tahiny izao zay izy atizay trao mandrakizay. Tonga teo amin'ny toerana avo indrindra eo amin'ny maha-olombelona ity mpanompon'Andriamanitra ity. Ary zany toerana avo indrindra zany izay nitondrany avo ny fanevany Madagasikara dia niaonany izy nanomezany maro-boninahitra tamin'ny olo-manga sy ny olo-manan-kaja maro toa Andry Andriamatoa Ban Ki-moon, sekretariat général ny firenena mikambana, Andriamatoa Romano Prodi, filohan'ny Commission Européenne, ary ny Prince Albert de Monaco. Goavana be ny asa vitany ho an'ny firenena satria koa filohan'ny fiombonan'ny taranaka andriana amin'iraiky Madagasikara tamima. Nanamafy hatrany ny fihavanana izay misy efo arivo taona maro eto amin'ity foky rehetra manerana ny Madagasikara. Ray aman-dreny nitsinja ny vahoaka madinika, ray aman-dreny nanome sosokevitra amin'ny andro sarotra teo amin'ny firenena. Ray aman-dreny niaro tamin'ny etraketraka sy ny fahirana ary famonoana nataon'ireo mpanao politika sasany. Ary ray aman-dreny nanamafy hatrany ny fihavanam-pirenena, manoloana ny fandranitana adipoko ataon'ireo mpanao politika maro ny fandimba. Notandrovan'ny fatratra hatrany ny fihavanam-pirenena. Afatra napetrany. Ny Andriana dia ray aman-dreny natao hanamafy ny fifankatiavana, ny firaisan-kina eo amin'ny vahoaka. Ny Andriana tsy mba miady satria ray aman-dreny eo amin'ny firenena. Ny Andriana natao hiaro vahoaka. Ny Andriana natao hanasoa vahoaka. Ny Andriana mitsinjo vahoaka. Ny Andriana natao hampisondrotra ny vahoaka. Ny Andriana dia tena nanana didy sy andraikitra goavana be eo amin'ny famonjena ny firenena. Satria ho ny tenin'Andriamanitra tao amin'ny Abrahama rasambeny amin'ny Genezy 12:2-7 hoe ho tahiko ianao sy ny taranakao, ho tahina izay manisy soa anao ary ho vohozina izay manao ratsy anao, ary aminao ny hitahina ny firenena rehetra. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra ao amin'i Jesosy Kristy, mpanjaka ny mpanjaka sy tompon'ny tompo. Amen.
Apisitsika ny hira any an-danitra ny nofonenako. An-danitra ny nofonenako, ania hoe ania nombony, raha mialefio vetivety foana, eo hitako tanàna soa tiako ery. E mamera-peratra tsemeseto azy, ilay vavahady i Jerusalemo, any an-danitrany nofonenako, ania hoe ania nombody, raha mialefio vetivety foana, eo hitako lay tanàna soa tiako ery. Engane isika ingay androan, ifankahita any an-danitrany, any an-danitrany nofonenako, amiao no mody amialefio vetivety foana, eo hitako lay tanàna soa tiako ery. Mielina vokoa mandalo vetivety, izao tontolo izao sy ny areny rehetra, elanetra no misy zava-tso mateza, anjara lovatsika mandratizay toret, rehetra sotomponaio maeno isaie, efetakaikenao mandratizay toret, mielina vokoa niobisiny lasa, tsy misy tsy hoadino, zay no deraina fahiny, elanetriano mesy
matesa anjara lopatsika mandakisai duri Rita soto ponayo paya tu isahaya itu takajenau mandakisai duri nielena vongkuan nitili panareyeja poisina manimbanukum duzamane bafanai melane jaunomese Trosabazua matesa antara luvatseyan mandakisai duri Rita sutu punayo payatu isahaya yadwatakayenau mandakisai duri sanadriako ry tompoko iloko andiana tahaka amin'ny tena ny tenako na andetovozana toa alakanjejo fa kosa tiany mena ho ny tompoko lahy ka mahaso langa fa raha tsy nomena kosa zany tia mahatsoko natolotra eo vadiny amanjanany amanjafiny sy ny fianakaviana manontolo ahy ny fitenenana ary ny lasitro ampitiavana ampanaketena no anatanterahako azy ny tompoko mialatsiny mialavondo amin'ny roa ray aman-dreny fotsy volo amin'ny tany tsy loatezana kalavavondo mialatsiny mialavondo amin'ny roa andimbavimanitra kitapo finosana ary amboro amin'ny fatorana ary miakany ndery isokondranotsitina mialatsiny mialavondo aminareo sokopetoaray sisa andro malimo alasa koa raha afaka ho ny tompoko itsiny ny fanalany vava dia mifisorana ho ny tompoko to masambo pilo taona koa ny avoana notratrany aloha misy ompinondrazana malagasy manao hoe ny farara fiandrano ny tompoko tsy mba manino misy koa ompinondrazana malagasy manao hoe fato be hoe tompoko nomoko tia sa omba lano miady tsia tompoko lasy tompoko vavy tsy vato be nomoko tia na omba lano miady fa kosa lasa le ray aman-dreny be natao tabisy reare teo anivon'ireo vadiny aman-janany teo anivon'ireo fianakaviana eny teo anivon'ireo firenena satria lasa ny mivarotsy ny fotokoa tompoko lahy ka tsy miverina intsony rehefa izany fizany olo ho ny vadiny ho ny zanany ho ny zafiny sy ny fianakaviana manontolo tompoko sitraka ho ny tompoko telona nefa tsy sanatry avy vava miaina nalasa rakasy tetiteminakavy fa kosa ny fahatongavatsika maro be toy zao zay iaraka anafina ny nofo mangatsika amin'ny tompoko lahy eto amin'ity toerana tia dia fisaorana sy fakasitrahana natondro vadiny aman-janany aman-jafiny sy ny fianakaviana manontolo ho atsika tsiraray aby zay tonga manatrika etona zay niarana anafina ny nofo mangatsika n'izany ray aman-dreny zany eto amin'ity toerana ity enikaja iambonahatra tokoa reo vadiny aman-janany sy ny zafiny ary ny fianakaviana satria misy atsika tapaka sy namana sakaizatira sy ny havana tsy mahaforiatra zay tonga manatrika etona
sy nanatanteraka izany fanefenana izany nofo mangatsika izany ray aman-dreny izany eto amin'ity toerana ity. Fa enikaza embonahitra tokoa izy ireo tompoko ary tsara fanefenana nofon'izany ray aman-dreny izany. Ao ianareo teraka andre tompondrindra teraka ny trano filoha laha matoa merina. Ao koa ireo ray aman-dreny izay voalaza tamin'ny vary sy ny rano an-tanàna tsy mifandao ary atsaha tsy mifanary. Ao koa ireo mpiara-benina sakaisatina ary mihavana tsy maforety. Izany rehetra izany tompoko tsy savako tahaka ny ketsa na hosoritana toy ny folo fa kosa ho ataontsika indray molom-pilany veloma mombady tompoko lahy masina manjanaka tompoko vavy. So dia fa tafapetraka ary tsara fanefenana ny nofon'izany ray aman-dreny izany eto amin'ity toerana ity. Ko araky ny fomba misy eto amin'ny faritra ny votovona faritra Ambomalaza dia misy ny alafady izay mbola mitaterahana no taranaka tompoko lahy sy mivady aman-janany ary mbola mitaterahana izany satria mbola misy ny mamety azy. Sasany kosa nefa misy efa najanona satria misy ny tsy tokony atao intsony. Ao koa misy ny solon-tsavony izay hotonoko amin'ny tsipiriny eto izany. Ao koa misy ny atiky maro samy hafa no tanterahako ny fataterahana ny fitenena amin'izany tompoko. Ao ny alafady teraka andre tompondrina tompoko. Zanak'andrina Zanadrilambro amin'Andrianjaka. Zaza maro ahy. Andriamasina Valona. Andrianambonin'olona. Andriandanandro. Zay natao hoe alafady ny filaza azy raha fa misy ny fanafenana nofo mangatsika. Itika kosa nitsika amin'ny andiam faharoa dia ny solon-tsavony indray ny fomba filaza azy. Valala fiandro fasany. Fokotany Ambotandrina Ambomalaza. Fokotany Mahamasina Est. Ikara Mahamasina. Ikara Katolika Mahamasina. Fiangona Kanana Vaovao Ambomalaza. Efijekenina Kanana Vaovao Ambomalaza. Ny fiangonana Ekara Katolika Tanatsara. Fiangonana Tranovato Protestanta Ambomalaza. So dia efa tafapetraka soma tsara ny nofon'izany ray aman-dreny izany eto amin'ity toerana ity ary tsara fanefenana. Koa isika menakavy dia tsy maintsy hiala amin'ity toerana ity satria ny varavaram-bato ny tompoko dia natokana ho an'ny maty fa ny varavaran-kazo kosa natokana ho an'ny velona ary tsaroan'ireo vady aman-janany aman-jafy sy fianakaviana manontolo fa endrikatsa embonahitra tokoa izy ireo no fanotonantsika sy fanateta-rahantsika ny edity izay niarana anafina ny nofo mangatsika izany ray aman-dreny izany eto amin'ity varavaram-bato ity. Koa ny tapaky ireo vady aman-janany sy ny fianakaviana manontolo dia mba ho raisy tanana izy eto amin'ny malaladalaka kely eto ho mariky ny fisaorana sy ny fanaovam-belo maso ireo. Ary manarakaraka an'izay tompoko dia fangatahan'ireo vady aman-janany sy ny aman-jafiny ary ny fianakaviana dia isika ho mitsoko raha mba afaka dia mba makeny amin'ny tanàna ny indray nofo mangatsika amin'ny tompoko lahy mba misy fiarahana kely etaeta
zay ny afatry vadiny aman-jana ny tompoko ko amisaotra ho ny tompoko lahy ko amisaotra ho ny tompoko vavy ary tsara fanefinana ny nofony izany ray aman-dreny zany eto amin'ity toeranyity misaotra tompoko. Rien. Ah.
ulinishinda yezilini fanzakana demantra Ratsmiauta fa ulinishinda yezilini fanzakana demantra Kunitumpu satia Kunia tatami Kunitumpu satia Simana netsidadini Tammini amure Tanetu kunibundi Nikwe Nitumpu Saunia zinanya Tatsaka mungu nipa Apateshana Turitifa uina Bitemi Indalitati ni tumpu ni ansumenara Niwe, nikwe, nitumpu Tumpu vundara kisahau Tumpu mianta sitena marina Simangura kacikia Arungile ulutuja Punya nalemi de hindu panua tatahi Nikwe, nitumpu Au katukiria Kenauti nitumpu kare asuavi Simana fakanau Belu na timba ufahati Simba tumani na mifendu fendu ni masu Nikwe, nikwe, nitumpu Tini yamba hamida Simba fituri na ewa na tela Supa belu